miaraka amin'ny Batimax nikalitao amin'ny vidiny mirary. Mba ho fafinarita ny fampahalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny La Vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Tsy nisy votoatany mazava ny mahakasika ny fifidianana androany tamin'ny fanoloran'ny lehiben'ny gouvernement ny politika mpanjakana amin'ny ankapobeny teny amin'ny anteny miram-pirenena. Voaresaka ihany koa ny mahakasika ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fitantanan-draharaha amin'ny ankapobeny. No tanterahana androany ny atrikasa nampahafantarina ny vokatry ny fanadidina ireo fomba amam-panao mandika ny fienitra sy ny lalàna mifeny fifidianana. Mbola maro ny tsy fanaran-dalàna tsikaritra ho ny antoko malagasy miara-miainga. Maniry ny ametrahana ny cellule anti-corruption eo anivon'ny Société du port à gestion autonome de Tomasina ny Agence japonaise de développement international izay mpamatsy vola be indrindra amin'ny fanitarana ny seran'atsambon'ny Tomasina. Zava-dehibe eo amin'ny sehatra ny fananantany ny fananana titra izay manamafa tompony marina ny tany ny olona iray. Zava-misy adray anefa ny hoe tsy vita hatramin'ny farany ny fanoratana ny tany ho an'ny mpananjary. Hojerena manokana ny momba izany ho ny minisitra tompon'andraikitra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia horesahana mandritry ny sommet européenne izay nanomboka androany ao Bruxelles ny fifindramonina izay mampizarazara ny any Europa any. Tsangakevitra maro ihany koa no idiniana manoloana izany. Ny adidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Tonga soa eto amin'ny vaovao amin'ny Cool TV izay ekipan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV dia mananatra ny arahabantsika mpanaraka ny vaovao amin'ny ity alina ity. Ireto indray ny vaovao misongadina androany ka ny anomboantsika azy dia tsy nisy fotoatany mazava ny mahakasika ny fifidianana androany tao amin'ny fanolorana ny lehiben'ny gouvernement ny politika mpanjakana amin'ny ankapobeny teny amin'ny anteny miram-pirenena fanadina Michela Renardzon. Teboka telo no nivohitra tao anatin'ny politika mpanjakana amin'ny ankapobeny politique générale de l'État natolotry ny Premier ministre ny marimaritra iraisana androany tetsy amin'ny anteny miram-pirenena. Ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny fitantanan-draharaha amin'ny ankapobeny ary mikasika ny fifidianana. Fifidianana. Ny fanomanana ny fifidianana izay andraisan'ny rehetra ny tsara. Fifidianana malalaka, madio, mangarahara, araka ny malagasy, lola ara-pahamehan'ny gouvernement tarihy. Ajaina zany ny zo sy ny fahalalan'ny mpifaninana anio hevitra araka ny voalazana ny 10/10 ao amin'ny lalam-panorenana. Ny solitena mpanjakana isatsokajiny no ampiatra, andrindra sy ampanaty izany. Izany indrindra no hitakina ny fandraisana andraikitra tsy mitanila eo amin'ny solitena mpanjakana mikirakira mivantana ny fanomanana ny fifidianana. Anometana ny voamihery maleo tena misana ny fifidianana ny gouvernement sy ireo sampan-draharaha-mpanjakana isatsokajiny anisan'izany ny aina manjery pirenena. Voasafisafiana mikasika ny fifidianana izay antom-pisintsy gouvernement ny marimaritra iraisana ity raha ny fanehoan-kevitra ireo solombavam-bahoaka nanatrika izay fanolorana ny PGE izay. Ka resaka le contexte mahakasika ny fifidianana tena inona no paikady eton'ny gouvernement na ireo drafitrasa izay ahatonga antsika any amin'ny fifidianana tsy mitanila tsy misy adabato ekeny rehetra. Ny antony mantsy dia ireto. Matetika ny lalam-pifidianana no mitarika ho any amin'ny adabato. Faharoa, misy olona efa tena mahay mangala vato
eto amin'ity firenen'ity. Ary ny fahatelo, manahoana ny hoenti-manana satria arakarak'izany koa no antoky ny fifidianana zay tsy mitany. Misy ny lalàna, misy ny didy zay navoaka ny ACC hoe fifidianana mety fotoana. Ka anatin'io zany atao zay ahitana vola anatanterana ny fifidianana io. Soma tsy aveo tsy tanteraka izy dia hiteraka crise vaovao ndray iza natonga tsy fatanterana ny fifidianana. Resabola ny probleman'io fa ny pitsopitsony rehetra eo amin'ny CNI rehetrarehetra na amin'ny gouvernement dia efa volona amin'izany fa ny vola atao zay ahitana zay. Hatreto aloha izany tsy nivoatra teny amin'ny anteny mera-pirenena androany ny teti-bola marina entina manatotosa izay fifidianana izay. Tsy mbola re ihany koa ny daty mety natanterahana izany. Inona no andrasan'ny gouvernemanta Tsay? Taorinany tsy nandraisan'ny filan-kevim-panjakana ny fitoriana nataony Antoko Tima Omaly. Iny dia mbola andrasan'ny rehetra ny valin'ireo fitarainana maro napetraka eo anivon'ny fitsarana avy momban'ny lalam-panorenana efa ho 3 herinandro mahery izay mampimetra-panontaniana ny vahoaka malagasy ny fahanginana ity fitsarana ity. Fanadinina Arsona Yandry. Hatramin'izao mbola tsy novalian'ny ACC ireo fitarainana marobe avy amin'ny mpitarika antoko maromaro ny amin'ny tokony hanonganana ireo solombavamboaka ny vadika ho SVM na namadika ny antoko na vondrona politika na halana azy ireo tamin'ny fifidianana solombavamboaka farany tamin'ny taona 2014 araka ny 9/7 ny lalam-panorenana sy ilay didina voakan'ny ACC tamin'ny 15 Mey lasa teo. Tsy andrenesam-peo hatramin'ity androan'ity ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na dia maro tokoa azy ireo antoko na vondrona politika, fiarahamonim-pirenena, mpahay-lalàna, olom-pirenena no mangataka ny amalino ireo fitarainana efa misavovona ao aminy. Ny mahagaga mpanara-baovao anefa dia maika mihitsy ity fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ity mamoaka itony fanapahana famerenana amin'ny toerana solombavambahoaka ireo minisitra solombavambahoaka vahoongana farany teo sy mifanolona ny loholona nitendrena ho minisitra farany teo. Zavy ny zava-dehibe amin'ity fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ity sa ny fanazavana ny fampiarana ny didy izay navoakany. Indro ampatsahivina anao ireo solombavambahoaka nametrahany antoko na vondrona politika fitoriana ny hanonganana azy araka ny 9/7 ny lalam-panorenana. VPMMM, Mila Vonjy Philobert, Andria Tsizehena Benji Urbain, Rabetafika Robertine, Rasoa Eronjatovo Boudovango Dimitrine, Mara Niarisy. Avy amin'ny antoko maintso, Rakotonorina Joy Ernest, Raveloanitra Nerina. Avy amin'ny Tim, Ravaimanana Guillaume, Andrea Mitantso Benjamin, Mapar, Nasera Ahmed, Kati, Rahery Vololona Victorine, Hanitry Niainamamy Armand, Farad Hussein, Raza Tonra, Randriana Solo Nicolas, Marambidalana Espérant, Razafiny Ravelo Herman, Rabenerica Arnaud Charlot, Rasolofo Samuelson Jean-Baptiste, Maroroky, ary Razafy Matratra Abel. Raha mpitso no ifarana amin'ny fomba ofisialy ny fivoriana voalohany ara-potoana ataony ny anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-doolona amin'ity taona 2024 ity. No tanterahana androany ny atrikasa nampahafantarina ny vokatry ny fanadihadiana ireo fomba mampanao mandika ny fenitra sy ny lalàna amin'ny fen'ny fifidianana. Mbola maro ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritra raha ny fanazavan'ny antoko malagasy miara-miainga. Evereshara. Mbola sarotra ny ahafahana mametraka fifidianana malalaka, mangarahara, marina seken'ny rehetra eto Madagasikara. Araka ny vokatry ny fanadihadiana mahakasika ny fomba mampanao, mandika ny fenitra sy ny lalàna amin'ny fen'ny fifidianana ny rahana tamin'ny tetikasa fandio. Mbola maro ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritra, manomboka any amin'ny fanontana ny lisitra ny mpifidy, hatrany amin'ny famoahana ny valim-pifidianana. Anisan'izany tsy fitanilanana na hoe neutralité, impartialité, eo koa ny fahaleovantena, indépendance sy autonomie, eo ny mangarahara sy ny tamberina ndraikitra satria
amin'le mangarara sy taberna ndraiky no azotsika mangataka n'izay mpisehatra rehetra électoral na izy na société civile na rafitra miady amin'ny kolokolo na ny CENI ianao zay tatitra momba ny fahombiazana zay anisan'izany ny fitovian-jo sy tsy mifanilikilia na amin'ny candidat parti politique zany na ny société civile na olo-pirenena tsotra zay mety hoe tsy avela hifidy ny olona mana fahasembanana tokony ara-penitra tsara ny bureau de vote misy an'zareo anisan'izany aratsinika indrindra ny fahombiazana na professionnalisme misy rigueur tokony matianina ny mpisehatra électoral misy eto io koa zany ny fahafana hoe liberté. Isan'ny antoko politika nitondra faisana tamin'izay fisiany tsy fanarahan-dalàna aloha mandritra raha orian'ny fifidian'izay ny antoko politika MMM araka ny fanazavana zava-dehibe ny fampafantarana toy izao ho antoko ny fangarahana ny fifidianana. Ilaina dia ilaina tokoa no izarana amin'ny izay olona ny acteur électoral ny olona mahafantatra amin'ny fandehan'ny resaka fifidianana ny olana rehetra izay natrehana zaraina atao ny olana maro dia maro efa andraisana hatramin'izay mba izahana hanatsarana ny fanatanterahana ny fifidianana izay ho avy amin'ny fifidianana milohan'ny fotoana izay ho avy amin'ity taonty. Efa maro dia maro mihitsy ny zavatra nataonay tamin'ity fifidianana ity, tsy tamin'ity ihany no fevany teo aloha dia efa niezaka izay nanatsarana izy io mitondra ny hevitra natao anivon'ny antenimieram-pirenena na anivon'ny olom-bofidy na anivon'ny olo-pirenena mba entina mba isiny mangarahara mba hampety any ampilamina ny fifidianana mba ho fifidianana tony ary ho eken'ny rehetra ny fifidianana eo manahy zany zay hoe sao dia sanatria hoe fifidianana tsy mangarahara nitranga eo ka noho izany zay tsy naitsandray andraikitra. Anamafy ny fanaraha-maso ireo fomba mampanao mandika mifenitra sy lalàna mifeny fifidianana ny fiarahamonim-pirenena sy ireo mpisehatra tsy hankanavaka isan'hojerena manokana ny eo anivon'ny CENI indrindra ny makasika ny fahatarany ny famoahana ny kara-pifidianana sy ny datim-pifidianana ny tsy fangararany ny famatsim-bola ny fanodikodinana ireo fitaovam-pifidianana sy ny maro hafa. Makasika ireo hetsika sindikaly kosa indray dia nanao sitinina teny amin'ny tokotany Benankatso androany ireo mpampianatra mpikaroka mivondrona ao anatin'ny CSS sampana Antananarivo fanairan'izy ireo ny fitondram-panjakana mba hanolotra vahaolana azo tsapahi-tanana manoloana ny fitakiana izay ataon'izy ireo. Fanadinana koto Arvely Santatra. Mitaky vahaolana azo tsapahi-tanana avy amin'ny fitondram-panjakana ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka na ny CSS sampana Antananarivo. Leo ny fampandriana drisa ataon'ireo manam-pahefana isan-tsokajiny malona ny fitakiana samihafa nataony ireto mpampianatra mpikaroka ireto. Fitakiana izay miompana trany amin'ny fanatsarana ny fandehanan-draharaha eny anivon'ny Andrerimanontolo sy ny fanajana ny zoa makasin'ny sendika. Ela ny andrasana izahay ka dia mivondrona maneho hevitra ankehitriny nitaka raha toka mbola misy fitondram-panjakana mety afaka mihaino ihany dia alefanay ny afatra. Raha sanatria moa ka tsy misy dia andrasanay fitondram-panjakana vaovao tonga dia andray an'izay karazana fitakiana maro samihafa izay. Ho fanairana ny tompon'andraikitra nanao sitinina teny amin'ny tokotany Benankatso ny CSS nanomboka androany ka tsy hifarina raha tsy misy zavatra azo tsapahi-tanana amahana ny olan'izy ireo. Mba tsy isian'ny olana na eo amin'ny fandoavana ory sy ny mpianatra izay tokony ho isam-bolana, eo ihany koa ny fanomezana ny karaman'ny mpiasa izay tsy tokony ho tara ny farany volana, indrindra moa ny fampandehanan-draharaha amin'ny université. Tsy adonoina amin'izany ireo zo sy asan'ny mpampianatra mpikaroka voafaritry ny lalàna izay mbola misy tsy azo hatramin'izao. Nanoana ny fitakin'ny CSS androany io ny sendikan'ny mpandraharaha na ny SPAT sy ireo mpianatra eny anivon'ny Université Antananarivo. Mitonitony nataon'ny mpiasa-panjakana indrindra ireo sindika samihafa eny anivon'ny ministera. Tsy mila fampanantenana pokaty intsony izy ireo fa vahaolana mivaingana no ilaina raha ny fanazavana azo fanadina. Nirahina ireo mpiasa rehetra teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena eny hatramin'ireo mpanabe rehetra isaky ny sisko rehetra teto Antananarivo hatramin'ireo avy any amin'ny faritra. Laingatrano no afafy amin'ireo mpanabe ary tsy manaiky ny fifampiresahana lava izao izy ireo raha ny fanazavana. Tsy nisy ny fifampiresahana fa lainga foana zany no afafy aty amin'ny mpampianatra. Milaza hoe hojerena ny relika ohatran'izao, mihojerena ny zavatra ohatran'izao, ho akaria amin'ny finance dia fampiresaka izay nefa dia tsy nahitam-bokany zany mandraka androany ity. Ny valiny zany zany resaka subvention sy vacation zany ane zavatra efa mandeha foana
fa tsy agnatin'ny fitakian'ny mpampianatra fa ny fitakian'ny mpampianatra zany tena nonia ny dia tsy mijerena mihitsy satria tsy te hamaly an'izany zany mpitondra fanjakana. Le latabatra boribory efa natao foana ka mivaly le latabatra boribory dia 0 ariary ka valy teninay zany ho anao andriamatoa filoha izahay tsy mbola afaka andeha hiverina any an-dakilasy raha ohatra ka tsy mahazo valy teny mahafapo izahay satria efa marary loatra izahay. Tsy misy finiavana ama ireo olana maro samihafa iainanareo mpanabe avy amin'ny tompona andraikitra lasa any amin'ny tsy tokony andaniana azy ihany koa ny volam-panjakana ho iatrany izy ireo. Izao ny zavatra mitrangy any amin'ny finansy ifampizarana ny vola isaky ny 3 volana ary isaky ny farany taona. Zany hoe ny vola zany amin'ny fanjakana malagasy misy fa ny finiavan'ny mpanao politika andeha amany olana misy amintsika eto zany mahatonga an'io. Io zany deleterentsika hoe volonté politika zany tsisy. Akoatra ireo fitakiana samihafa isan-karazany dia mbola mipetraka hatrany ny tsindry samihafa ho an'ireo sendika hafa toy ny mitranga ho an'ireo eo anivon'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra. Matoa zany zahay rehetrarehetra zany milaza hoe zahay tsy mila anazy tsy maha-olombelona azy zay fa amin'ny fomba fiasany dia tsy mendrika zahay ato araka ny fomba fijerinay amin'izay zava-nisy teo aloha zany. Ary efa misy resaka ny fanaovan'ireo tagny zay tsy mahafantatra zany zay ato fa hoe mila miverina miasa zahay. Ary efa milatsaka koa ny pression agny ho any ary misy sasatsasany amin'ireo staff ireo mihitsy no mandrahona anay ato hoe raha tsy miverina miasa dia misy zavatra azo zahay zany tapahana karama affectegna amin'izay tsy tiagnanaovagna azy zany karazagna pression efa milatsaka amin'izao. Nikatona avokoa ny birao an'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra rehetra manerina ny nosy raha ny fanazavana trany ary vondrona eto andrenivohitra ireo mpiasa. Iamiafatrany ihany koa ny tolona ho an'ireo sendika maro ireo na izany ho an'ny mpiasan'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra na ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Maniry ny ametrahana ny cellule anti-corruption eo anivon'ny Société du port à gestion autonome de Toamasina ny JICA izay mpamajo vola be indrindra amin'ny fanitarana ny serana tsambony Toamasina fanadiny Rarsona Andry. Miezaka ny manao fanentanana ny fotony sorohana amin'ny kolokolo mety hitranga ny tompona andraikitra ao amin'ny JICA na ny agence japonaise de développement international izay mpamajo vola betsaka indrindra amin'ny fanetarana serana tsambony Toamasina nanomboka amin'ny farany herinandro lasa teo. Nametraka drafitra tantanana anaty mangarahara tanteraka ny falinorana asa na asa madinika na asa vaventy amin'ny fanetarana ity serana tsambody izy ireo. Tsy maintsy apetraka tsy ho ela ihany koa ny CAC na ny cellule anticorruption eo anivon'ny SPAT na ny Société du port à gestion autonome de Toamasina, ny BIANCO na ny birao maleon'ny tena miady amin'ny kolikoly, ny ministera amin'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro, ny ministera amin'ny vola sy ny teti-bola, araky ny lamina napetraky ny JICA ho fisorohana ny mety sy ny kolikoly. Raha tsy ahivana, ity fanitarana ny serana tsambony Toamasina ity no fampiasam-bola betsaka indrindra teto Madagasikara, nandritra izay vala amin'ny 80 taona niverena amin'ny fahaleovantena izay. Fampiasam-bola izay mitetina hatramin'ny 7.3 tapitrisa dolara amerikanina zany, ka $107 tapitrisa dolara amerikanina amin'ireo dia fampindramam-bola avy amin'ny fanjakana japonais amin'ny alalan'ny JICA, izay misy zana-bola aotra faingo aotra 100 mandritry ny 90 taona. Izany hoe tsy mamerina an'ireny vola amin'ny fanjakana malagasy raha tsy any amin'ny faraka 90 taona amin'ny famerenam-bola. Ny zana-bola no alohan'ny fanjakana malagasy ao anatin'ny 10 taona. Ny fandraisana anjara fanjakana malagasy amin'ity fanetarana ny serana tsambony Toamasina ity dia mitetina 7.3 tapitrisa dolara amerikanina. Na inona no ambara amin'izao fihetsiky ny JICA amin'ny fanereny ny tsy maintsy ametrahana ilay CAC na ilay cellule anticorruption eo anivon'ny SPAT sy ireo ministera voakasika amin'ny vantana amin'ny fanitarana an'ity serana tsambony Toamasina ity dia enatra ao amin'ny fanjakana malagasy izany satria midika tsy fahatokisana manoloana ny kolikoly avolenta misy eto amin'ny firenena indrindra ny eo anivon'ny fitondrana. Pejin'ny Teokarena kosa indray dia ny fanafoanana ny tseny fanakalozan'ny banky vahiny devise eto amintsika sy ny famerana ny tahambola miovaova no ahafahana manatsara ny fahefan'ny vidin'ny malagasy ao anatin'ny fotoana fohy ho ny pahay Teokarena iray Yves Richard.
teboka roa lehibe no ahafahana manarina ny fitotonga ny sandany ariary sy hanatsarana ny fahefa-mividiny malagasy araka ny fanazavany mpahay toe-karena iray nanaovana fanadiadiana. Voalohany amin'izany ny fanafoanana ny mida na ny tseny fanakalozan'ny banky vahiny devise eto amintsika na ny hoe marché international des devises sy ny famerenana ny tahambola tsy miovaova. Ahafahana mampiakatra ny sandany ariary hatramin'ny 100 no mihoatra izany raha ny fanazavana. Taloha ny sandany vola malagasy fantatry ny rehetra dia hoe ny 1 franc français ariary folo tamin'ny volantsika 50 franc malagasy. Raha vadika euro io satria tsy nisy moa ny euro tamin'izany dia 1 euro tamin'izany raha nisy ny 1 euro tamin'izany dia ny 1 euro 328 franc malagasy 580 sisy loso ariary. Raha tsy nisy filoham-pirenena nikitika ny sandam-bola io satria tabola tsy nivoava tamin'izany. Fanitazona ny fotsiny ny 1 euro 328 franc. Karaha io nitazomina hatramin'ny androany ny vidin'ny lasantsy 1 litre takalona 1 euro dia ohatrina ny vidin'ny lasantsy 1 litre 328 franc androany. Tsy nisy io fiakaran'ny vidiny entana ohatran'ny Zimbabwe satria ohatran'ny Zimbabwe itsika. Ny vary ariary enina lasa 10 000 francs 15 000 francs efa any amin'ny 50 000% ny inflation. Ny hena 140 francs tamin'izany 720 ariary zao izy 2 sy ray alina efa any amin'ny 40 000% fiakaran'ny vidiny entana. Tsy nisy io raha nitazomina le sandam-bola. Le sandam-bola ny enjera 6 000% na 9,900 io natonga mifantrany eto Madagasikara tsy fatsio any. Araka ny fanazavana hatrany, miainga avy amin'ny fanatsarana ny fahefa-mividiny malagasy no ahafahana miady amin'ny fahantrana lalina eto Madagasikara. Tamin'ireo mpitondra ny fandimby teto amintsika, mbola tsy nisy ny nanao laharam-pahamehana izany ka antony mampitombo ny elanelana eo amin'ireo mpanambola sy ny vahoaka tsy mandady arona ireto farany izay miaina anaty fahantrana lalina. Tonga eto amin'ny pejy natokana ho an'ny dokavarotra isika aorianan'izay dia iveriny eto ihany isika andray ny tale jeneraly Elcure Madagasikara naraka ny makasika ny lalina tapaka izay mampitohy ny Tomasina sy Fenerivo atsinana ihany koa isika. Rehefa avy eo ary. Arabatra amin'ny Saramantre. Aty amin'ny Batimax ny tena fety. Anary sy tsara lalàna. Mahazo fihenam-bidy 10 hatramin'ny 10 isan-jato be zao amin'ny karazana entana maro mandritra ny volana jona. Io arana ianareo. Fangaza ihany. Mahazo tapakila isaky ny mahafeny vidiny entana 10 hetsy ariary. Ny azo akitelo tombo vitany. Loka mety azo bon d'achat 10 hetsy ariary hatramin'ny 3 tapitrisa ariary. Dia logeo ihany. Fisariana ny 3 jona amin'ny 1 ora. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Retrouvez les tendances déco du moment chez Géant du Meuble avec ses nouveaux salons design, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés. Et ses salles à manger, tendance et stylés. Et des accessoires de tous les styles pour agrémenter votre mobilier. Découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Apportez une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Grande promotion jusqu'au 30 juin 2018. Mirary fety sambatra manandratra ny maha malagasy sy ny vida malagasy miaraka aminao ny Jumbo Score sy Supermaki amin'izao saramandry zao ary hatramin'ny voalohan'ny volana jolay mandra isanjara ny tombola izay azonao loka marobe malagasy ny antsika. Jumbo, je t'aime trop. Supermaki, un amour à la vie. Promo Flash. Fianabit goavana hatramin'ny 10 isanjato amin'ny vidiny Telma rehetra. Telma Play, Telma F1 plus 4G, Telma 4G ary ireo finday maro hafa. Fianabit manakely ny 20 ka hatramin'ny 30 jona. Telma dia mirary asaramanitra finaritra ho antsika malagasy rehetra. Telma, safidiky numéro 1 malagasy. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage Kiri ankafizinao. Ny lavage Kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fa na ny lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Ni Benta
tanànany Toamasina. Elize Ratsiraka dia faly manasa ny vahoaka ny Toamasina tsy vakivo ho tonga marobe hanotrona azy sy anome voninahitra ny fitokana bloc commercial vaovao etsy bazary kely ny Zoma 7 jona ho avy izao manomboka amin'ny fitora maraina. Ny nalonana dia fanainy Jerry Marcos, Boy Black, Denize, Nanja Animation, arahina spectacle balmanjofo io zama. Tonga vaby alliance ena izara sara. Lek zao aza misy tambana tsy tonga avoko agny. Bazary kely misy vidina toerana misy tantely. Le contrat exécuté, tu vas tuer ton partenaire. Ça, c'est génial. Suivez-moi dans le terrier du lapin. Qui dit que le mystère est un art perdu, hein? Qu'est-ce qui va pas chez vous? J'ai une fascination morbide pour les atrocités. Pourquoi je te ferais confiance? Je te l'ai dit, tu me plais. À une mort imminente. Ben, j'ai un petit problème avec ça. Reviens me voir bientôt, mon beau. Et la prochaine fois, viens seul. Ny vahintsika amin'ity alina ity dia nitaly generalny Elcure Madagascar tsy zany fandriamato mahatsara Hermanina miarabanao tonga so eto amin'ny plateau ny Cool TV. Nareo amin'ny Elcure Madagascar moa karakara hetsika atsoatsy inona ny tena mahatonga nareo karakara izay hetsika izay misy olana hitanareo ve ao anatin'ny fiarahamonina na anatin'ny fandrarana? Ampifaliana no iarabana ny namana any Lalaina Davida sy ny vahoaka malagasy izay manaraka an'izao fampahalalam-baovao ato amin'ity Cool TV ity. Marina tokoa fa manana hetsika ho tanterahana ny Elcure Madagascar izay natsoinay hoe amin'ity indray mitoraka ity hoe grand séminaire de formation culture entrepreneuriale et développement personnel. Goavana dia goavana tokoa ity séminaire anankiray ity satria be dia be ny fanatsarana sy ny fanovanendrika izay atao amin'ity taona ity eo amin'ny seha-panofanana izay entiny Elcure Madagascar satria resy lahatra izahay fa ny fandrarahana no anisan'ny fanohitra hiaditsika amin'ny fandrana. Be dia be ny olana atrehan'ny mpandraraha. Ary indraindray isika mieritreritra fa ny sehatra culture entrepreneuriale dia mijanona ho an'ireo izay manao asa tena ihany tsia. Misy olona gaga satria hoe nahoana le olona vaovao niditra indray ny lasa chefinay, nahoana le olona tsy mahay noho izaho akory ny lasa mibaiko ahy no lasa ambony toerana noho izaho, fa izaho dia tsy manana promotion mihitsy eo amin'ny sehatrasa izay efa matianina na efa ela ny nanaovako azy satria tsy anananao ilay culture entrepreneuriale izay ahafahanao manatanteraka ny vision anao na ny rêve na ny nofinao na ny tanjonao eo amin'ny fiainana. Fa anisan'ny olana ihany koa amin'ny sehatry ny développement personnel raha soritako ireo am-piandohana dia ao anatin'izany tsy fananana ny fitokisantena. Olana anankiray izay tsy ahafahana mandroso zany. Olana ihany koa ny fananana tahotra be loatra ary reny olona reny dia ny androtoko ny mpiainany dia manenina foana izy. Nanenina tsy nanao an'izao, nanenina tsy nanao an'izao. Tsy fananana n'ilay fahafehezana développement personnel mahatonga olona tafalatsaka mandrakariva ao anatin'ny nenina foana isaky ny manao zavatra. Ny olana ihany koa dia ny ataontsika hoe amin'ny terme anankiray instabilité émotionnelle et instabilité sentimentale. Tsy fahafehezana mba azahoana mitombo avy amin'ny alalan'ireny fihetseham-po reny fa vao mainka miteraka olana sy ady mafy ho azy ny fisian'ny fihetseham-pony. Eo amin'ny fandrarahana kosa dia misy olana goavana tsy ara-dalàna ny fitantanana mpiasa. Ao anatin'izany tsy fahafehezana ny fitantanam-bola eo amin'ny asa. Be dia be ny olona mampiasa vola na manana orinasa afangaro ny volan'ny lakozia sy ny volan'ny orinasany. Zany hoe ao amin'ny volan'ny orinasany ihany mifangaro ao ny bazariny, ny écolage-ny zanany, olana zany. Olana ihany koa eto amintsika Madagasikara manana vokatra be dia be isika,
malaza amin'izao fotoana ny vanille ny girofle ny blackes ny kabaro ny poivre sy ny sisa izay mety ho vokatra avy eto amintsika Madagasikara mety mahita an'ireny ianao a mety mikirakira an'ireny ianao a kanefa tsy teny ianao mivantana migoka an'le tombotsoa eo koa ny olana hoe tsy mandeha ny tsena ny eto akaiky eto mandeha be ny tsenany ny eto tsy mandeha ny tsenany misy olana zany ao zay mety tsy hitanao fa rehefa manao an'ity fiofanany ty ianao a dia atoro anao hoe zao no atao raha te handray anjara amin'izay ary satria izy tafiditra ao anatin'ireo zay voalazanao tereo raha te handray anjara izy inona ny tokony ataony ary ny atao zany a mazava ho azy lazaina moa fa andoavam-bola ity fiofanana ity ny atao zany a miantso ny laharana ny tarobia ny Elcure Madagasikara dia ny 034 20 208 12 034 20 208 12 na ny 033 01 208 12 033 01 208 12 ho atsika eto Antananarivo renivohitra dia asainy ianareo ho tonga eny amin'ny Braon Elcure Madagasikara maka ny andinindininy feno sy ny fanazavana feno ny Braon Elcure Madagasikara afaka nazavaiko hatramin'ny herinandro eny Ambatomainty amin'izao fotoana izao ny Braon Elcure Madagasikara tonga eny nareo maka ny andinindiny ary misoratra anarana mialohan'ny fotoana hatramin'ny fahatelon'ny volana Jolay izao ny fisoratana anarana satria ny daty anatanterahana n'ity fiofanana ity dia ny alakamisy fahadimy sy ny zoma fahaenina ny volana Jolay ho avy zao eo amin'ny restaurant Le Grand Mélis no anatanterahana ny fiofanana ankatrany ianao fa mazava tsara amin'izay zavatra nazavainao teo zay fa mbola andalo eo teny amin'ny fampalalam-baovao eto ianao amin'ny fanazavana misimisy kokoa mahakasika izay grand séminaire karakarenareo zay makasitraka indrindra namana Davida makasitraka ihany koa ny mpanaraka ny vaovao ary mirarina soa atsika rehetra nanizatsika ny vaovao kosa indray dia zava-dehibe eo amin'ny sehatra ny fananantany ny fananana titre izay manamafy fa tompony tany marina ilay olona iray zava-misy atray anefa eny hoe tsy vita hatramin'ny farany fanoratana ny tany ho an'ireo mpananjary izay tany izay hojerena manokana ny momba izany ho ny minisitra tompona andraikitra Gaëtan Andriatsolavo tato anatin'ny taona vitsivitsy niseho lany ny olana amin'ny sehatra ny fananantany na toerana an-drenivohitra na toerana ambanivohitra na ny eto Antananarivo na ny any amin'ny faritra samy nahitana tranga ady tany vokatry ny tsy fahampin'ny mangarahara amin'ny fitantanana ny tany fepetra iray notanterahana tamina kominina maromaro amina faritra mivoaka kelin'ny renivohitra ohatra ny fanamorana ny fizarana kadasitra fanamorana ny fikarakarana ny taratasy sy ny dingana amin'ny fanomezana kadasitra ny mpanajary azy no tanjona amin'io fepetra io teto amin'ny kominina Ambatofahavalo mihoatra ny 100 ireo nizaraina karatany taoriny ny fikarakarana vaobe zava-dehibe ny fananana titra hoy ny minisitra tompona andraikitra ka tsy tokony atao ambany zavatra tena zava-dehibe satria ny titra zany dia profo anamarinanao fa tena anao ny tany ary tsy azo izaniza ozongozongona na arotana io zany dia tena preuve de la propriété titre intangible io titre inatakable tsy azo izaniza etsiketsehana intson'io ary ny titre koa tombotsoa azo amin'ny fanana titre tany dia ahafahan'le tompony manana lalana indray mba mangataka famatsim-bola azahoany mahazo lalana angataka famatsim-bola fitrosam-bola amin'ny institution financière reny toa accès au crédit zany ahafahany zany miantona amin'ny ankapobeny ny fanomezana kadasitra antaonany maro no nanaovana io hetsika io saingy mitovy hatrany ny vokatra ho an'ny faritra rehetra nanaovana azy tsy vita hatramin'ny farany ny fanoratana ny tany ho an'ny mpanajary dingana 3 ratsahivina no arahana amin'ny fanoratana ny tany ho an'ny mpanajary ny fitsirehana ny tany eny fotony ny fitsarana ny tany ary ny famoahana ny karatany na ny titra tontolo ny fitaterana kosa indray dia verina ny asa ireo fiara fitateram-bahoaka androany tsy mbola niakatra ihany koa moa ny sarandalana miandro ny lalàna amin'ny feny telopolo 24 ny fandoavana ny fanonerana ny mpitatitra tamin'ity taona 24 ity izay raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ministerany fitaterana tsy azo izay kosa ireo izay efa nampiakatra ny sarandalana Michela Ranarjona
taoriny ny fitsarana amin'ny asa nototsainy ireo mpitatitra mivondrona ao anatin'ny CTU Maly noverina ny asa izy ireo androany tsy mbola niakatra ihany koa ny sarandalana ireto fa ny izay nilaza fa tsy nahafapo ny fihaonana tamin'ireo tompony andraikitra eo anivon'ny ministera ny fitaterana tahaka izao kosa ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ny ministera ny fitaterana androany efa lasany zareo zay le 12 milliards ariary zay sy olona ray fa ny transporteur urbain rehetrarehetra no mahazo an'izay de faharoa manaraka an'izay le débloquena le efa lasa elaela ihany le izy zany fa zay vao mivoaka le vola zay le hoe 1 milliard 800 zay ny ambiny de mbola le miandry le loi de finance teneniko teo de tsy maintsy payena satria efa engagement ny fanjakana de tsy maintsy ataony andoavana anazy tsika miteny zao aloha zany ny fantatra de hatramin'ny fin 2018 ity mbola tsy misy faritra voafaritra mazava ny rehefa avy eo inona indray mety système volana juillet manomboka amin'ny lahady zao ka raha pitso tsy fantatro natavavoaka le izy fa manam-piomana anazy zany de mety volana juillet tokotra satria latsinainy zao zany de fa juillet arak'izany miandry ny lalàna amin'ny feno tedi-bola-mpanjakana 24 izay averina diniany eny amin'ny anteny mera-pirenena raha ampitso vao voalohany fanonerina ireo mpitatitra manoloana ny fiakaran'ny vitsolika raha tsy ahivina fanonerina na compensation amin'ny taona 17 sy 24 hatreto no mbola tsy voaloha ny taona 17 izay mbola tsy voaloha ny ampahany ny taona 24 kosa tsy mbola nisy voaloha Ranatota farany miisa 570 ireo mpitatitra mahazo izay fanonerina izay. Fanonerina ny vidin'ny solika izay nihoatra ny 720 ariary. Tsy mahazo kosa ireo rehetra efa nampiakatra ny sarandalana. Mipetraka ihany ny fanontaniana ny amin'ny hoe inona no tsy nanomezana ny compensation ny taona 17 aiza ireo vola natokana tamin'izany. Efa andro maromaro izany nitapaka ny lalana izay mampitohy an'i Tomasina sy Fenerivo Atsinanana. Teraka fiakaran'ny vidim-piainana arak'izany ifahatapahana io Henri Florian. Efa andro maromaro izay nitapaka ny lalana ao amin'ny commune Antaratasy izay mampitohy an'i Tomasina sy Fenerivo Atsinanana lalam-pirenena fahadimy. Vokatra ny surpoids nataon'ny camion iray no niteraka fahasimbany ity tetezana ity. Tafiakatra amin'ny 7 ariary ny sarandalana mampitohy an'i Tomasina sy Fenerivo Atsinanana. Raha toka 9 ariary izany teo aloha. Miteraka fiakarana amin'ny vidin'entana io fahatapahana io toy ny solika izay lasa 9 ariary ny iray litatra any Fenerivo Atsinanana. Eo ihany koa ny fiakaran'ny vidin'entana ilain'ny mponina amin'ny fiainana andavanandro. Miantso ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny fotoanam-panjakana araka izany ny vahoaka any amin'ny faritra Nalanjorofo mba hanamboarana haingana ity tetezana ity. Eo ihany koa ny tokony hanaraha-maso sy hanajana ny lanja izay zaka ny ireny tetezana ireny. Maresaka iraisam-pirenena fa vaovao ara-panatanjahantena dia ny Coupe du Monde 2024 ireo vokatra omaly no tanterina aminao nataty fanadadiana manaraka ity nanamarika ny andron'ny omaly. Tena angoronentana ny Allemagne izay tompon-daka farany fanadina Henri Florian. Na fanatanteraka ireo lalao efatra ny andron'ny omaly ao anatin'ny fiadiana izay tompon-daka iran-tany ho anentananja baolina kitra. Nangoronentana tamin'ny ora farany ny Allemagne raha lavon'ny Corée du Sud tamin'ny sarony tsy misy. Nampiseho ny hery ny ekipan'ny Corée teo amin'ny fihaonana tamin'ity ekipa tompon-daka farany ity. Teo amin'ny 70 minitra samy tsy nisy ny tokony rotonta. Tany amin'ny fotoana fanampiny no nibatan'ny Corée ny fandresena. Telo amin'ny 70 minitra ny fihaonana nampiditra baolina i Kim na Ranison tamin'ny minitra fa 70. Rono tsy misy araka izany no nadavon'ny Corée ekipan'ny Allemagne izay tompon-daka farany teo amin'ny team mondial ity. Ilalao faharoa ndray kosa fihaonana teo amin'ny Meksika sy Suède. Telo nono tsy misy
no nampindrio ny Suède ny Meksika ny andro ny omaly. Samy tsy nisy ny tokony rotonta nahitra ny fizaram-potoana voalohany. Tao anatin'ny fizaram-potoana faharoa teo amin'ny minitra 50 nampiditra baolina voalohany Augustin Son, ny ampindray izany isa izany teo amin'ny minitra 12 sy teo amin'ny minitra 470. Telo noho tsy misy araka izany no nisarahany rotonta. Ny lalao fahatelo ndray kosa niona ny Brésil sy Serbie. Ny bata fandraisana i Brésil ary tafakatra amin'ny dingany ampahavalon-dalana. Eny amin'ny 30 minitra no mbony fianana nampiditra baolina voalohany Paulino, narahany Silva izany baolina izany tamin'ny minitra 440. Ny lalao fahaefatra indray ny ravaly tsala 2-2 ny fianana teo amin'ny Suisse sy Costa Rica. Nisatatranisa ny ekipan'ny Suisse teo amin'ny minitra 130. Ray no tsy misy no nentiny rotonta ny ala sasatra. Sala 2-2 ny isa tany amin'ny minitra 450 ho an'ny ekipan'ny Suisse tany amin'ny minitra 420 ary no salay ny Costa Rica tamin'ny fotoana fanampiny tsy ravany fianana teo amin'ny rotonta. Sala 2-2 araka izany ny fianana teo amin'ny rotonta teo amin'ny Suisse sy Costa Rica. Maro amin'ireo mpankafy ny diso fanentenana amin'ireo voka-dalao ao anatin'ny ty fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany ho an'ny taranja baolina kitra ity. Resaka iraisam-pirenena izay hatrany dia horesana mandritra ny sommet européenne izay nanomboka androany ao Bruxelles, ny fifindra-monina izay mampizarazara any Europa. Anitsangakevitra maro ihany koa ny doniana manoloana izany fanadina. Ny fahasamihafan-kevitra no mibahana ao Bruxelles. Fahasamihafan-kevitra manoloana ny fifindra-monina. Manampitrotraka izany ny nandavan'ny Italia ny fandraisana ireo sambo maromaro ao amin'ny seranany. Mangataka fitsipika vaovao manoloana izany ankehitriny ny Rome. Tsy tokony hovaina ny accord de Dublin fa hosoloina. Tsy manaraka ny toetrandro intsony ary tsy mifanaraka amin'ny fivezivezen'ireo mpifindra-monina. Jereo ny tarehimarika, tsy misy afa-tsy ny 700-n'ireo mpifindra-monina no afaka mangataka fisitahana. L'accord de Dublin manery ireo mpifindra-monina hanao fangatahana fisitahana any amin'ny firenena nisoratany ny accord de Dublin. Vokatr'izany, ireo firenena toa an'Italia, Espagne sy Grèce no tena nandray ireo mpifindra-monina. Tsy tafiditra ao anaty ladinika ny accord de Dublin, saingy hevitra maro no mipoitra. Ohatra amin'izany ny fanampiana ireo firenena ny havian'ireo mpifindra-monina. Ohatra amin'izany i Libia. Mikasa ny ametraka plateforma andraisana ireo mpifindra-monina ivelan'ny kontinantany Europa ihany koa ny vondrona Europeanina ary ny fanamafisana ny sesitany ivelany. Firenena maro no tsy nanaiky fiarahamentana eo amin'ireo firenena mpikambana io, izay niteraka olana ho an'ny commissaire européen misahana ny fifindra-monina. Ny fizarany Europa izay eo ambany vahoan'ny firenena matanjaka toa ny Hongrie sy Autriche ary Italia. Any Allemagne, miaosa ihany koa ny fivondronana izay tarehiny Angela Merkel no niresaka fifindra-monina. Mikasa ny anidy varavarana ihany koa ny mpiara-miombona antoka akaiky amin'ny Angela Merkel raha tsy manamafy ny fomba fijeriny izy. Si la chancelière ne durcit pas sa position sur ce sujet. Izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity sorana ianao nanaraka izany. Sorana ihany koa ireo mpanaraka ny vaovao Kolo TV any amin'ny faritra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny DSTV Antsiranana sy TNTV Fianaratsoa. Mandrosoa asina daholo tompoko. Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anahary sy tsara lalàna. Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vava.